Dia ho ve? Ah, elaela moa izay ny niarahana izay indrindra fa nihaonana izay ry haingo. Hanomboka aty izao ny fanadinana. Asa na mba nahafa-po anao ny fampianarana nomeko anao hatramin'izay izay. Fa dia ny irariana moa izany dia mba samy ho afaka ary mba samy ho tody amin'ny tanjona aoriana. Eky ry haza, dia fantako tokoa moa izany fa niezaka anao ny nampianatra anah. Ary na iaho koa ary mba niezaka fa dia tsy fantako moa izany fa dia nahafa-po anahy aloha ny fampianarana izay nataonao anahy e. Dia misaotra betsaka anao aloha noho ny fampianarana izay nezahinao tagny aminahy. Ah, ny amintsika moa izany tsy misy fisaorana hoe tokony hisy hisaotra na hisaotra fa ah, fifanampiana ny antsika ary izay no ilaina aty an-dakilasy izay hoe fifanampiana sahala amin'izay ary izay no zava-dehibe indrindra amin'ny fiainana. Inona ary izany ro andavanao ny fisaorako ry Hiaza? Raha hita nefa zava-dehibe mihitsy ny ezaka nao nampianatra anahy e! Dia lavinao izany ny fisaorako fa sa mba misy ny hoe mba fankasitrahana izao ny anao? Ah, voaray ary e. Dia fampisaorana dia nivavahana mba samy ho afaka e. Ee hoa, kanefa izao ry Hiaza, raha mba iaho ro afaka amin'ny fagnadignana io, tena fantako aloha ny ataoko an'ialahy e. Mba marina an'io. Fa angaha vao natsa vita ny fisaorana Vitanao teo izay izany ry haingo? Ah, tena vonasa mahafa-po anahy aloha ny fisaorana fa misy valisoa mba homeko an'ilahy koa raha ohatra ka afaka tamin'io aho fa dia eo moa ny mba hitany ialahy anazy e. Akle sagnatrin'izany hoe sa ho afaka izany ianao dia akory? Dia iny koa moa izany tsy dia hoe hanaovana ratsy an'ialahy fa tsy maintsy misaotra ihany aloha iaho e. Satria mba niezaka ihany ve ianao fa iaho ry sanitameniko izay ve dia hamaliako ratsy koa? Ary raha mba iaho koa zay zay no tsy afaka dia ingahy zay afaka dia akory koa izany raha ohatra ka izay no miseho? Ha, dia hanao akory ilay ka iaho fa dia mitomany aho. Satria ny mpampianatra anahy koa ve ry tsy afaka dia tsy raha mpanahelo ny raha tahaka izay? Fa zao ry haingo a, tena misy raha tena mangidikidiky anahy ty. Fa. Fa ina ary mangidikidiky amin'ialahy e? Aza hohorin'ilahy moa aloha ty lohan'ialahy ty, zany dia velon-kaosa mihitsy eo ho eo. Aa, aa, ao moa aloha, ao moa aloha fa. Fa ina lazao moa iaho dia efa te hihendry zao ka. Avilao serika aloha mba ho vita aloha ty fagnadignam-panjakana izay hatrehintsika ty aloha dia eo sika mahita anazy. Hum, asa dia manao ankamatatra zao ilay ka haza fa samba fantako zao ka. Ary ny tsy filazan'ialahy an'izao izao a, mety samba hafa-panadinana anahy satria dia miasa ny sainako izay amin'izao. Ah, dia ia koa re izany ry haingo fa resaka sa misy dika izay, sa misy dikany loatra izay fa avilay serika aloha. Ndao ara moa fa dia ho hitako eo. Dia ina marina ary ny resaka nolazainy hiazy iny tagna aminahy teo hoe misy raha ho lazainy aminahy dia sa fantako any e. Zany dia mahalasa eritreritra anahy mihitsy ny raha ataon'ny zazalahy iny ka. Dia hoe avilao ho zany ho vita ny fagnadignana zay vao hilaza an'izay agny aminahy. Nefa iaho sy mamorse anazy dia hoe aa avelao fa ho vita ny fagnadignana. Tsy azoko mihitsy ka. Avelao agny zay aloha ka. Aleo aloha ny baka aloha ro hatrehina e. Dia ho hita eo. Olona ka ry hiaza fa na ina koa ty aly eh, fody an-dragno ty. Ah, ary dada, mba namaraparagna ny révision tamin'ny namako tagny aho zay nahalipody anahy io. Tagna amin'ny namana? Tadidio soa ry hiaza fa ity namana ity no tena mamadika. Ah, raha sa namanamana inona zany ry dada fa ry hihaingo, hihaingo no namako tagny. Sady hitanao. Iaho ihany moa zany mba magnampignampy anazy amin'ny matematika satria de tena resy be izy amin'ny matematika de ihany mba manohatohagna anazy eo. Eh eh, fa na eo aza zany an, fa de mitarogna sady magnanatra ty hofidiana harivo ty an, sa mba mety ty, ny tany fa samy lamina, sady tadidio soa an, fa ry haingo raiky hono zanaka mpanankarena, sao de hamidiny agny elah. Ka agny tena hanahirana. Ah, ary da matokisa anao ry dada fa tsy misy atahoranao any amin'izay. Ha, ngay moa ko tena magnahy mihitsy ko. Fa inona koa ny resaka ny mianaka ato izao? Ka inona moa ry resaka ato nefa i Alipody ty? Alina tokoa ny ranadahy zaho. Fantako fa tamin'ny haingo agny ialahy zao. Eh, tamin'ny haingo tokoa iaho fa namaraparagna révision taminazy tagny mihitsy aho ka. Hay, Ke raha fa misy resadresaka anareo aby aby zao haingo zao. Namana ireo zao dada. Hum, ao aro zany fa ataovao ny resaka anareo fa ah de mitarogna sady magnanatra anareo fa ty alipody ty aloha zany de fadio hatreo fa ny révision révision nareo zao atao nahoana sa mety atao atoandro ve zao? Ka ny bac anie ry dada efa piso e. Ka ny ahy zao no tena hoe mba tiako hanontaniako anao zao. Hmm? Inona zao no mba laoka hoe mba ho karakarainareo aminahy? Ah, igny sa olana. Fa trondro leka. Trondro atao trakan'ny lahy. Ka tadidio ry dada fa ny baka any sa vao vita indraika andro. Ah, igny lohahena amin'ny rasa hafa koa igny. Igny sa mba misy olana. Fa ny voalohany zao aloha zany de trondro. Fa ny fagnatiniako aloha zany de laho afaka. Zay aloha zany ry zava-dibodako. Ah, matokisa agnao ry dada fa ho afaka io ka. Eh, eo agnareo mianadahy fa aho aloha hiala kely fa de resadresaha eo agnareo. Ehe, ndao ary. Eh, ndao ary. Fa inona marina ilay kahiaza dia matamagna ny lahy mihaingo igny? Eh, mpiara-mianasa ke fa tadiavin'ingahy hoe inona koa kay. Mpiara-mianasa? Tena dia raha misy ambadika koa sitrisitrika ny ialahy. Fa ambadika koa kay anie ingahy zay. Ah, ohatry ny tsy madimadina mihitsy io ka. Mpiara-mianasa ho aho agnay moa dia tena vao nasamy mazava amin'ingahy mihitsy izany. Ah, sady avilao agny amin'izay za resadresaka momba an'izay fa ingahy dia efa mikarakara anahy ingahy amin'ny bakako. Sady torin'ingahy koa anie amin'ny heritaogno io. Ka mety mba gnahy ihany koa ny hamboasan'ingahy amin'io. Asa matahotra ialahy ranadahy fa ho tena ho karakaraiko ny sakafon'ialahy. Mirary soa ho afaka. Ah, dia izay moa no irariana izay ko. Eh, vita ny bakanao ry haingo, manao akory ny tsirim-panantenana? Tsy mba misy atahoranao aloha zay dada fa tena magnategna iaho fa tena ho afaka. Zany ve? Ee e, satria le fa niainga tao agnay mpiara-mianatra aby dia samy nijery ny valiny tamin'ny exercice-nay agnay a, dia tena hitako fa tena mahafa-po e. Hay, tsy magnahy zany fa izao nataoko anao anaka a. Revo agnao no afaka eo de omeko vola ray hetsy ariary agnao. Marina ve dada? Tsy izay ihany anaka fa nividy scooter raika ho anao aho. Zao aby? Ah de mahafaly ro zao dada ka. Enga anie ka ho afaka agnao fa izao manko e, mba tsy andrasanao taxi handeha Andrainjato amin'ny université egny fa mba agnao mitondra ny scooter-nao. Mandra-pandrainao bourse mba misy ampiasainao koa ny iray hetsy izay omeko anao e. Sady mba averinao mifalifaly amin'ny fahafahanao baka. Fa izao anaka a. Raha tafita soamatsara eo aho dia tandremo dia tandremo. Olo manana ny maha izy azy tsika. Matoa ireo hareko ireo a, afoiko ho anao dia fitiavana anao vavitokana izany. Aoka aza magnambanimbany tegna. Ialao regny mahantrahantra regny. Hitsoka ny harentsika fotsiny regny fa atsika vao managna ny ampy e! Vao na ty rainao afaka manohagna anao mandra-piaignana anao mandra-pahatafita e! Ary tsy miaignana tegnategnan'izany agnao. Zay anaka, matokisa, matokisa agnao. Eh eh, marina aloha zay dada fa de tena hiezaka marina aho, sady aho koa anie dada faly sy nitarognanao an'izao raha zao. Ah, ty ary misy saosisy ny ny feriko ty, ah, mba ataovy saosisaosy ao ah, Mba hangalana ny eritreritranao anao satria vizaka agnao nahavita fagnadignana. Fa sosotra kely an! Eh eh, ndao ara moa dada fa hikarakara an'ity aho. Hay, manao inona akia ingahy ato zanako? Magnamboatsa an'ity saucisse ny ferin'i dada ty ro aho neny raha mba nampikarakarany anahy fa io ho voisotsotra zao. Dia raha tian'i dadanareo tokoa anio, dia raha io ihany laoka feriny tamin'ny agnay rovosa niteraka zay. Dia io ihany ry laokanay isan'andro. Sady mampifalifaly anahy vita baka i ry neny a. K'ingahy zao dia natasa sanaka ny baba hoy sosisy koa ry tian'ingahy. Ah, dia io moa ro tahafiko re sy. Marina izay anaka fa mba nanao akory akia ny fagnadignana nataon'ingahy mba manao akory ny fagnadignan'ingahy an'izao ao. Ah, dia magnategna ro aho neny. Sa mba misy raha mampieritreritra anareo sy dada zay fa le dada raha fa nagnadihady anahy teo dia efa nagnazavako ny marina. Fa sa mba misy atahoranareo fa tena ho afaka iaho magnatamazagna reo ray aman-dreny. Mm, dia tena atokisana ve izao? He, aza dia mba aza mandeha safa-tavony akia zanako fa raharaha ratsy eny ny diso fagnadiniana. Sa mba misy atahoranao aho zay neny fa ity mba agnontaniako anao, ina koa zany ro mba omen'i neny anahy le ohatra iaho afaka? De raha de mankatoto ny mahatokagna tokoa ndry roko ty. Ah, tsy maintsy misy raha omeko an-droko ilay afaka roko fa ny vona satarongoko fa anao koa koa vavy tokako izao ve sa omeko fanomezana ilay de afaka? Koa zao ana sa ataoko an-droky a. Eka ro neny. Le le ohatra ka hoe afaka roky a. Hoe tafita soa. Ah. Tandremo anaka ny magnambonimbony tegna. Zay de tarongo soa. Tandremo magnavakavak'olo na mahantra io na manan-karena io de raiso. Fa iharenay ty anie, iharentsika ty. Raha sambaty ny aina ty fa raha ho lany. Aza de magnategna aa i babako am neniko magnome ze raha tiako. Ity any raha handalo fa mba jereo ihany ny ho avy. De izay ro mba teny ataoko androky, aza mba magnambonimbony tegna mihitsy, aza magnambanimbany ny namanao. Eka rô neny de misaotra betsaka anareo nagnanatra fa de aa de ho eritreretiko aby zay sady mba henoako ny fagnanaranareo. Amako milaza hoa na mahatonga na mitarogno an'izay manko a, tsy raiko hoe fomba fiaignanareo mianaka tato ho ato zay koa raha tena aza de matim-boninahitra loza, agnao anie matoa agnao hazain'olo sa agnao ro mitarogno ny olo hoa zaho aho fa de mba mitarogno androky anie zay zanako. Marina zay neny a. Dia mba ia ary hihaza amin'izao? Ny kilonga efa nahavita aby ny nikoragna ny fanalana azy amin'ny baka aty a. Itsa hita hoe ia ia. Haa, tena gaga an'igny mihitsy aho nefa ny tokony mba agnahy rô zao mba miara manala azy satria mba efa mba hita fa raha mba ihy ihany ro mba nanao formation an-tegna, hita fa ihy ihany ro mba nampianatra an-tegna, tena ho tadiaviko mihitsy fa andraso fa soa ka. Nay, za efa mi-sonne e. Allô? Hihaingo ihany lesy zaho a! Aia kay ialahy io? Aty an-trano ka. Ah, salama kay hihaingo? Salama leka! Aia leka ialahy dia tena tsy hita mihitsy ka. Eh, aty an-drano mba matoritory e. Dia ho vitany matoritory zao fa leka ny ny kilonga zao fa niara nikoragna aby nanala azy agnahy aby ny mpiray mianatra amintsika dia ialahy tena tsy hita mihitsy anie leka ialahy zao. Tena voanjo legna aty ary hihaingo a. Aty an-trano ka. Ah, salama ke hihaingo. Salama leka, aia leka ialahy dia tena tsy hita mihitsy ka. Eh, aty an-drano mba matoritory e. Dia ho vitany matoritory zao fa leka ny ny kilonga zao fa niara nikoragna aby nanala azy agnahy aby ny mpiray mianatra amintsika dia ialahy tena tsy hita mihitsy anie leka ialahy zao. Tena voanjo legna aty ary hihaingo a. Tsy tsisy atao tsisy katraka mihitsy e. Voanjo legna? De ina leka ny dikan'izay? Miavia aty izao hoekana fa tena mitadia an'ialahy anie aho io. Aia zany? Ao anie tena lavitra be mihitsy aho zao. Zao ny ataoko an'ialahy a. Mitadiava taxi ialahy fa aloako ny frais-n'ny taxi-n'ialahy. Manaova PA a. Dia mandehana aty amin'ny canive, amin'ny bar karaoke Weljo's. Mandehana aty ialahy fa andrazako aty. Dia mandifasa rapelma ialahy rehefa tonga amin'ny canive eo fa hitsena an'ialahy aho. Bar karaoke Weljo's, aia soa? Mandeha aty amin'ny Agnomandry ialahy a. dia tonga ao amin'ny canivet. Hitan'lah amin'ny fenomanana agny mandry eo io? Eh, hitako eo ka. Dia alohaloha kely eo alahy. Dia misy tetezana zay eo an. Dia alohaloha kelin'ny tetezana eo an, alohan'ny Airtel eo ialahy no andrasako. Fa iaho anie ry haingo ka tena tsisy vola mihitsy aminahy zao. Mandehana aty hoa ialahy fa matoa aho mangaiky an'ilahy an, dia iaho ary hiatoka ny frais-n'ny taxi-n'ilahy fa manaova PA ialahy roso tagny fa andrasako eto. Ya, ndao ary fa aiza izao dia izao aho dia hiakanjo aho fa handeha any ka. Ee. Hum, ategna zay zay ty piripirigny irery an-dragno ato, mieritreritra ny fagnadignana iny. Kay kay mba nisy mpangaika ihany kay ategna. Hum, aleo rangahy mandeha fa sao lavo metehigna mihitsy aho ka. Dada, dada. Inona koa leka? Ah, mba handeha vetivety kely aho dada fa iaho moa mandrimandry eo aho de nisy namako mba niantso anahy de farany handeha agny vetivety aho fa tena taxi mihitsy no halaka anahy eo. Ho aia lahy zany? Handeha agny mandry agnay. Agny mandry agn'ina agny? Amin'izao karaoke Welzao zao no handehanako io. Kay? Aha aha. Ko raignina zany ro ataonareo agny, araky ny fahalalako azy. Ah, hitreka mihitsy ny ahy fa tena namako mpiara-mianatra aminahy io handehanako agny io. Eh, fa zao, tandremo soa ny tegna. Ngay de kitongatonga ny ndry zalahy ki hanao ki hadaladalana io. Ah, tena matokisagna aho dada fa namako itokisako io. Tsy hagnary anahy zany velively. Ah, ah, ah moa tsy ampandrara satria io moa mahatagnorana anareo moa zany le rahako de Mandehana fa de tandremo soa hoa ny tegna, ah de magnafatsafasa. Amiko saro-piaro aminareo kilonga ihany aho. Ah, matokisa anao dada, zay fa handeha aho. Eh, ndao ary vita soa tegna. Ye. Fa aia ary haingo fa efa niaigna naharitra ny ahy zay. Ndra tena sa mba hitako mihitsy anie zao karaoke Welzao zao. Hiaingo fa nasa hitako madina. Hay, iriky le dala ihany fa miaigna irihekany io. Hiaza! Hihaingo. Hay, vozay va leke lahy? Vozay aho. Ee. Fa omeo ahy ny frais-n'ny taxi ry aloha. Andraso fa omena fa ina kay ry mampatasa an'ialahy? Ialahy zao anie dia tena matasa. Ohatr'inona ny tirany an'ialahy aty? 8000 ny frais miala any Mahajanga. Eh, ndao fa omentsika izay ka. Fa aia kay izao toerana izao vatsika izao? Ato leka. Hitany ingahy bara maisimaisy ry hekany io hitany ialahy? Hay ve fa marina teto kay? Ee. Ha! Zay haingo ve ry hekanao? Ary tena izy marina miaraka amin'ny bandy ohatran'ny manao scobedo tambawax be ty. Dia io ve ro sanatria poince an'ity? Fa oviana ny frappeko ny haingo zay ko ty bandy ty ve no hahazo an'ity sanatria an'izany? Ovako haingo ty. Andao leka fa raha famarina ety aty zay ry aza. Eh! Fa ahoana izao? Akory amin'ny manao akory? Ty bandy miaraka aminao midororororo be ty fa inona? Kleko raha midororororo io ka io ry tiako hiaraka agnamina ka ke raha inona no hevitsy elah amizay? Hiaingo. Tena tsy mety aminah zao. Fa io ve ro mba ho sipanao ve? Io mba hanindry anao bandy kely ty? Ko mety aminah leka ry Pierre ny miaraka agnaminy io ka inona ry mampifanarahana an'lah amizany ina? Aza mikaozy bobaka lah zandry a. Zao ve ry haingo mba nangainao Tsy anah azoko mihitsy tany? anie reo taon'i Pierre ty e. Dia laza miteny eo Allah. Tena tsy nampoiziko. Avesika reo hikisaka vetivety aloha fa vilao io bandy io. Avela atao ina io fa olo mpinamana aminah mba sisy afa ny firamako amin'lah ny leka io ry Pierre. Tsy asianao dikany zany ah. Hay, ity. Aia ny poketra ty? Hay, avelao ny ty ty. Aia hoa ty? Vonjeo ra olo, mpagnendaka mihitsy Pierre ty. Ah, aferin'lah ty ny poketrako aloha. Ah, afero ty hoa ty. Andriaho e, tonga ny agny ny poketrako. Koa mba zazalahy tsy misy lagniny mihitsy igny Pierre igny marina ny aka. Ah. Kira tahaka an'izao kay ny nangainao anahy tagnandraniko. Eo kia lahy io ny ronokeko ry kiaza fiasa nangaika an'i Pierre. Tena tsy nampoiziko marina. Ah, soa ihany leka fona misy vola ty ry kiaza fa aza mba kivy ny zay lahy fa ndao antsika hiditra. Tena vonavola be ato agnatin'ny soutien-ko ato na zariako ato e! Sa mba nataoko agnatin'ny poketrako igny aby ny vola, sahala amin'ny raha mba efa fanaon'Andriamanitra mihitsy nahazo anah ty. Ndao fa ho hitako igny. Tegna moa de matasa ty ko. Tsa mba misy atahoran'ny lahy leka igny a! Avelao ho agny nenazy ngah lany ny volan'ny dadanay sy neninay. Ndao ary moa ko. Andao leka, aza mba matasa zao, aza mba mitebiteby zao, ngah lany ny volan'ny dadanay sy neninay. Hoana rô rangahy ty, fa raha ty fagnalana azy firy andro loza ty raha ataony hiaingo ty koa raha de efa lava lany loza toy ka. Aia rô, herignandro mahery zay de izao hagnala azy hagnala azy zao ihany. Ka vola savizaka rô io matoa mandeha magnala azy. Hum, apelany rô igny, de raha de nanao akory loza, sady any ra sa managnome vola anazy. Mora de totofanao vola loza ero izy de toaka vola lany toaka herignandro mahery zao. Fantatrao ve fa misotro toaka i e? Hum, ko raha reraiky maimbomaimbo la bière an'igny isaky ny miditra ato. Sa fa na misy hadalana hitako nataon'ny zaza igny fa volao hoe mba hanao izay ataony Fa ho hitantsika eo le ohatra ka tsy afaka bac e. Mino aho tsy maintsy afaka e ka. Eka moa igny moa ho afaka bac le araky ny filazany feny apelany ro igny zanasika igny. Tokony mba tandremana ihany fa sao de vela hiliba agny de. Sa mba anagnako firy igny Rajory a? Ampahafantariko anao, sa nanagna lahy aho, sa managna vavy, lesy igny irery. Alao hiadagna ny zanako. Ndraiky zahay vrô raha maro mba dinidiniho appel ny roa igny. Matoky anazy aho sahy nanao fahatany ho aho e. Avelao ny kilonga hiregnina aloha. Raha ho hoesaka anie, ataoko isika roa mandra-pivadintsika roa, ina sy ina tsy raha vitantsika roa. Huh. Efa ny ny sika roa mba tahomba efa mba efa mba managna ny homba fa efa fantatra ho fanambadiana. Hadinonao ve kiregny sika roa mifampisitrika eran'io eran'io fianarana ity? Firy any tonga lahy nifandoditra amina noho agnao? Agnao ihany ro anjarako. Avelay mba hanao izay ataony aloha, matoky ny zanako igny aho. Ndraiky zahay vorora maro, tokony mba arovana ihany fa sao de avela hilehiba tahaka io ka. Koa raha sarariny loatra izay ataonao azy ty, mba eritrereto moa. Igny anie ry mba vavy tonga sika ndraiky raha atao anagnana maro ary hum, eritrereto ihany io ra radadany fa sa sarariny ty ka. Le ohatra ka ny volako lany taminazy zay ka sa ho afaka bac de ho hita eo. Fa mandehana aloha mividy laoka agnao, ty vola, mandehana. De zay sisa ro hanaovana drasa. Asa moa. Ho avy le efa sitrapony, ataoko raha mody ihany isan'andro. Tegna moa raim-pianakaviana ko, de zay ataonareo mianaka e. Ary mba i ary moe hiaingo. Sa fantany angaha hoe efa nivaly angaha ny baka? Tena samy afaka tokoa angaha ireo an! Ah, ndazo aloha fa hasoana mihitsy aloha e. Na efa nisaona. Ahoana hiaingo ah? Akory! Inona ny vaovao agny? Nivaly anie ny baka e! Tena efa fantako mihitsy! Efa miala aty anie aho zao! Afaka tsika! Kay! Efa igny aho ka! Ary malakilaky ianao fa andrasako eto. Aty Ambalapaiso amin'ny office de bac anie aho zao. Eka, efa igny aho fa zava-tasy ialahy! Ah, sa ela moa. Tazo ary fa senasenaiko ambanimbany agny fa. Efa sa mba ho ela koa zay de ho avy. Zay hery ekany iny, tena izy iny ka. Ary niova be ny sisan'ny pataloha fa de tovovavy aloha e. Soa miamboho mihitsy ny sara manatrika. Ataoko akory e, tonga de ho lazaiko mihitsy ve ny raha mangitikitika anah aminazy? Hum, aleoko tena taroniko mihitsy fa tena babonao tanteraka ny foko ry haingo. Nefa de sa fantako an'izao na raha Na raha fa daladalain'ny Piera iny na raha tena fa misiry elatra amin'igny. Hum, haingo. He. He, ke raha fa marina eto ialahy. Ianao dia ny hamitra vihitra. Amin'ny office de bac ro omenao anahy ka sy avy aty ialahy aty ambany aty no hitako an'ialahy. Sa magnapoa ny aho hoe hitan'ialahy aty ambany. Tena zava-misy tokony handehanantsika any koa fa efa afaka tsika. Ny masoko mihitsy nahita ny agnarantsika roa tao. Kay va leka vaovao mahafaly leka zay ka. Fa andao aloha hagnala azy aloha. De aia koa zany ny biraontsika roalahy ty? Tsy de mahalala iaho fa aia kay no mba metimety. Saleo ary ambany atsinanana amin'ny nandehanantsika amin'ny mahazatra antsika ery, amin'ny karaoke Welzons. Sao de mba fa any koa ary moa i Piera. Aia koa leka de ho any koa i Piera de raha tsy de ho any isan'andro any leka i. Hum, ka tena vaivay aho tamin'igny. Sady tsoriko amin'lah leka ry hiaza fa raha sa inoino koa an'igny. Fa de mba gaga ny raha ataony igny zazalahy igny aho sady hafahafa fihetsika mihitsy igny aloha ka. Hum, ka ia moa ry mahita sy mahalala an'izay ataonareo ambadika any ko. Ary raha tsy marak'andro anao isan'andro aho. Fa ty androany ty aloha de tena iaho mihitsy koa ro mba miatoka e. Andao moa leka haza ho agny isika e. Agny koa ny leka mba tiako. Andao ary le zay. Fa akory lesy ialahy ty ry haza fa tena efa izy io fa de fa aleo aloha lazaina ihany ny hetaheta ka avilay ma ho avy amin'ny toerana ho vahanay izao fa tena tonga de vavany mihitsy. Fa zao aloha ry haingo a, hmm. mba anahy koa aloha manao ny arrosage izay fagnadinana vitantsika izay. Misaotra betsaka leka hiaza fa de arabaina aby koa tsika roa. Samy afaka aby ny fagnadignana. Fa inona kay izay no commande sy mba hoe mba metimety aminao? Aa, de ny zavatra hoe toaka mahery vaika be zany no tsy mety aminahy fa de mba ataovy izay mba zakazaka ny tsenan'ialahy eo e. Misy gingembre moa ato? Misy ato. Ataovy gingembre demi de bonbon anglais ataovy roa de ndana komandio agny. Haingo, ah, komandio brochette 20. Eh eh. Ao, io ara moa efa de isaorana betsaka ny lahy koa e. Mba nanao ny ze mba fifankatiavantsika amin'ny hoe resaka fahafahana ny fagnadignana e. De mba somary asiana dombera kely aloha zany. Ah ah. Ah, raha kelikely moa zany fa ty moa no mba zakan'ny sena aloha de mba iraisantsika mifalifaly ato e. Akory ary moa ty ialahy ty ry asa. Avy ny novolony e. Fa ny sao de mba trasy Pierre ato ary moa. Ohatran'ny sanapandry ny saiko iny Pierre iny. Fa ina le ka de mahalaisa ny lahy zao ry hiaza? Ialahy ohatran'ny koa raha tsy mba falifaly zany fa ohatran'ny koa lasa saigna be mihitsy. De raha mba tokony mba tena koragnany le ka reo ataontsika reo lahy ato. Ka diso faly loatra iaho de farany tonga de magnerignerigne aho tonga de lasa nagnerignerigne tampoka teo aho. Kay ny fampianarako anao ihany kay toa de nahafaka anao mba nahitam-bokany mba notovety ny rano nasakaina e. Marina aloha izany fa mba ilana ihany le falifaliana sady mba avoaka le fo faly zahay fa tsy de amin'ny fon'ny lahy irery ihany e. De ty le ka hiaza misy dimy alina ty zany mba hagnampena an'le revintsika roa lahy eto e. Hiaingo a! Tsy efa ampy ve izay vitantsika izay? Antsa magnahy fa samy koragna tsika roa eto le ka ty a. Fa ataovy agny de agnampignampeo an'izay revintsika agny. Fa ny zaho le ka io hiaza. Iaho ary zany tena managna zavatra tena mba hadinoko amy lahy koa amizao. Inona izany nihaingo izany? Aa, tamin'ny antsika niresadresaka mbola talohan'ny fagnadignana antsika dia nisy teny nataon'ny lahy an'izay ny hoe le ohatra hoe vita ny fagnadignana dia misy resaka ho lazain'ny lahy aminahy hoe dia mba tiako ho reko an'izay na raha dia resaka ina loatsy izay fa raha nihadihadiako amin'ny lahy izay dia tsy hanamoaka lahy. Eo ako moa ny an'lahy ry aza. Hay, ina ty safosafo loha ty ry aza mba lazao moa. Ataoko akory re. Mba jereo moa, nga nahalasa eritseritra ny lahy koa izay fanontaniako izay. Agnao anie no nagnome fotoagna anah hilaza vaovao aminahy. Lazao ary moa dia mba iarahantsika ma... Ka, ka... Ka, ka ina? Lazao moa. Fa ho lazaiko ve? Fa, fa de... Fa ina lazao moa haza fa mba tiako ho re. Ka izao anie ry haingo e, ny raha ho lazaiko anao anie de tsy ity cadeau omenao anahy ity mihitsiny fa, fa ny fonao mihitsy no tena mba omeo anahy e. Aa! Fa ina ho'a leka ny tarognon'ialahy zao? Zay ka, tena tia anao aho ry haingo. Andriaho e, ty ataon'i Hiaza ty, mba tsy hanampoiziko leka zay ka. Io anie ry haingo, ato tamin'ny zay nahitako an'ingahy zay de tena afo miredareda be am-poko ato ka ny androany ngamba no ataoko hoe fotoagna ilazako anazy aminao. Tsy mandà ny fi- ny fitiavanao aho ry Hiaza fa isaorako anao. Mety sao tafiaraka aloha tsika. Fa nanao akory? Sa de sagnatria ve de efa voarain'i Piera igny ny fonao? Aa, tena tsy mba misy an'izany mihitsy ry Hiaza. Na i Piera izao dia finamana ny anay fa tsa misy fifandraisany amin'izany resaka fitiavana izany ny anay. Fa inona izany no antony sa andraisanao ny fitiavako? Ny anaovako an'izay ho mety tsy ho tafiaraka tsika dia noho ny elanelana misy e! Fa elagnelagnina ary. Zay e! Tena mino aho aloha. Agnareo anie olona sosoa-piaignana e! De izany ve ry aigna? Angaha ny harena de mampisaraka fitiavana ohatran'izay? Mino aho aloha ry Haja fa ny ray aman-dreny aloha no mety hiolagna amin'io e. Tapiny koa izay ty ny daomin-drahazo ty. Ny raha mba natamazina izao ry. Iaho anie Haja sa milaza amin'lah hoe tsy hiaraka tsika e! Sady tomorin'lah manko aho ka. Tena tomotsa be aho amin'izao. Avelao hieritreritra aho dia milaza amin'lah le fa avy aminahy aby ny valiny. Asa re nao ry haingo fa de izay e. Alefaso moa ty revy ty ry Haja ka. Ty moa hihinana aho ny vavako izao ty nafaika vetivety ny tao. Ka ny an'lah sitrapo ka. Raha mampaharary fo ko voakan'lah. Sady toko misy saky io ende koa ao ahoekana io de ao sakosakoa eo de afaka ny fahibava. Zao lay ka ny anah ry Haja. Afaka kelikely a de lazako amin'lah ny valiny. Fa aza de manary toky be loatra rahavako a. Ndao ary. Ndao lanisika teto ary ty revy ty le saiko. Fa aza malazolazo aloha fa mba mitrakà ihany mihinana azy mba mifalifaly e. Nanao akory laka tagny fiasa? Afaka tsika ry dada. Afaka? Ah! Takariko ny langitra sa takatra tena marina ia. Tafita elah, ao fa horohoko ny zanako. Arabaina laka elah fa vita soa. Saotra betsaka dada. Aieky i Rojo. Rojo ah! Maraindraiky moa ragnao. Hafa laim-baina isika. Afaka ny hiaza. Ah, afaka hiaza. Afaka hiaza. Arabaina ilay karanadahy. Ah, mahafinaritra ilay kizana. Ah, ilay mba iaho koa mba tonga dia afaka indray mandeha ny anahy zay amin'ny taogno ty koa. Ny ahy dia tsoriko ny marina, ilay kira idiran'ny omby sao zao foko zao, tena ho tafiditra ao mihitsy ny omby amin'ny hafalaiko zao. Ilay ny anahy koa roa dada, tena faly be mihitsy ny aho. Mba mivavaha koa mba ho afaka koa iaho ilay efa magnala. Eh eh, dia miaraka mivavaka tsika mianakavy fa dia hono leka, inona no mba Traka tena mba tian'ny lahy indrindra. Eto koa lay kahiaza. Hianaovantsika fety kely eto, tena hifety mihitsy antsika. Amin'izao hafa laiko izao. Agnena ho andriaho. Tena mitondroa izay soa lay kahiaza fa lay kiako lay ka tay laoka. Amalona sy potikena ry dada, zay ny laoka tena mba tiako zay. Amalona sy potikena. Ah, tsa magnano zay. Masoavany koa iaho mba hihinana an'izao. Ah, ah, omeko vola raisy. Sa olagna zay fa aleoko aho mihitsy ro mandeha hividy an'izay, hijery an'izay agny agny a. Mahay mitondro koa i aza ty. Agny ro tena misy an'izay moko agny Anjomba agny ro misy an'izay. Soa koa an'izay. Ah, ah. Ka agny ro tena misy an'izay ko. De zao hafalaiko zao aloha tena faly mihitsy aho. Manao kipoakailika mihitsy ny azo. Ndana malaky ro dada. Fa nga dia tara ny nahandro. Fa zao ry dada, nahazo machine koa ny aho io. Nahazo ina? Nahazo machine koa iaho. Ha! Mahay laika lahy ty ka. Tena mety izy ary tena ah tena mety vao naoroko ndraika koa lah. Ah, arabaina le karazanako. Mm ao fa mitray ao nareo mianadahy fa ho roso aho. Hijery an'izao ana amalogna sy potikena ny lahy zao fa zay no ataontsika traka androany. Eh, asa ialany dada. Eh eh, ah asa ho ela ny aho. Be mihitsy ny asy afaka ranadahy. Dia hoana ilay ka hihaja. Dia mba nanao akory ilay ka ny an'i Haingo. Afaka koa i Haingo. Ah, afaka koa kay. Fa ny azy assez be ny azy. Ah, klef afaka ko ira koa ke. Dia akory, tafita ny lany hafa sa? Tena eo indrindra tsika izao. Koa raha somary nanahisakiragna ihany izay. Efa nanao akory ilay ka nanahisahiragna nanao akory. Tena efa tafaresaka taminazy aho momba an'izay fa ary tena nitreka naharitra mihitsy agnay roa fa misy hasagna magnelagnelagna anazy eny ho egny rozy. Hay, efa managna olon-kafa nga he? Tsy agny. Tainao moa ty resaka anay roa ty. Fa izaho i Riaza, ny anaovako an'izay ho mety tsy ho tafiaraka tsika dia noho ny elanelana misy e! Zay mihitsy ro hitako fa tsy iarahantsika. Fa elagnelagnina ary. Zay e! Tena mino aho aloha. Agnareo anie olona sosoam-piainana e! Zay re no mba valinteny nomeny anah ry Rojo a! Aa! Nga dia mampisaraka na fitiavana mihitsy ny ny fanagnana samy mitovy? Ka zay moa ko. Ah, aza kivy an'izao ranadahy, ataboho agny rangaha fa sampahaferina pelle igny. Ka ny foko anie dia efa mitempo an'azy irery mihitsy. Ialahy ty koa dia sahala amin'ina, ataboho agny. Miezaha aleka fa kodiara sarety aleka ny fiaignana fa mety vona mba hanagna tahaka azy tsika agny afara agny. Aza kivy aleka. Ka tena samy mety mihitsy hoa Rojo. Sady eny e, mba tena efa nilaza ihany hoe vao naherisersa hoe i, fa tomsa tamin'azy hono nilazako ny ny teniko tamin'azy. Eky dia zay ary ko dia andraso fa raha fomba ny appel koa moa io raha sa tonga dia magnahy koa fa dia mba andrandraso ihany ary fa tena vao mba ho anjarany ianareo roa. Fa aza kivy lay karanadahy a. Ato raiky longa. Hay nahita dada. Eh eh. Ay, nahita va roa? Ay, nahita moa. Samalibadaka ga ty dada. Ahahahahaha, tena fadin-drazana, tena fady, tena fady. Tena malomaiso ty, tena le fihinantsika mihitsy. Ao, io ary de amboaro, karakarao. Raha libodaka roa ty dada. Ndana karakarao agny Rojo a. Andao ampeo ahaza fa tsy mba haiko mamosa ty. Ndao ary. Eh, eh, tena amboaro soa karakarao a. He rô dada. Ah, haingo a. Oh. Avia vetivety mangahy. Akory roa zay neny. Ah, mipetrapetraha moa raha samba soa ny ty misangana ity. Rehefa mba miresaka amin'ny olon-dehibe mba mitoza. Ee rô neny. Ingahy moa sa tato izay indroa andro izay. Tato ho ato dia mandeha mifalifaly izao magnala azy vita baka nareo izao. Dia izao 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 ndraiky raha fa afaka dia vona satra asa ny ragno mihitsy roko ilay izy vao izao. Izay ro mba angaiko androko mba hidinidinika eto isika mianaka. Fa ny amin'izao fahafahan-droko izao moa dia ty raha mba kelikely mba omeko an-droko mba hisinjovana ny fianaran-droko amin'ny université aty misy vola kelikely, misy vola misy vola iray hetsy ty mba hitsinjovan-droko ny fianaran-droko. Fa ny zaho anie ah dia magnanasa, nareo manko izao fa hianasa amin'ny ambaratonga ambony. Fa ndraiky raha agnaverste agny zaho any ko azaho soa ny tegna, aza de misehoseho loatsa fa i hiaregnantsika io any raha sambo ferinegny ary hiaregnantsika io any raha mandalo, aza manambanimbany olo zaho, sa mba mifidy namana fa mba jereo soa hoe Namana hoe, Zao ry namana tokony hahavitsa anahy a, zao ny namana tokony ho namaiko a, fa tsy hoe le efa mahantra de harinako, le efa manankarena de ho samborina. Fa ny naman-dratsy ro mba fidio. Fa ilay ny fari-piaignana, za mba magnavaka an'izao zanako fa za mba soa an'izao. Eka ro neny, ah misaotra betsaka anao ro neny fa dia nahazo ny vola koa iaho fa dia hino nianatsareo ray aman-dreny aho fa dia ataoko amin'ny place izay hisy anazy ity vola ity fa dia tena nahafaly ary moa ity fagnomezana nomenao anahy ity neny fa dia misaotra betsaka. Hum, feno izaho eny Eh. Aza dia tao, aza dia mba vilay amin'izay ity fagnalana azy nareo ity koa. Mba hividiano raha hianarana amin'izay fa mba miomakomagna dia ny izao amin'izay tsy tatapoka koa. Ndraiky mba mividy akanjo a, mba akanjo mba maotina mba soasoa ndraiky raha mba mipetaloha mba mba atao mba mihaza fa sady i pataloha ki kirovidrovy sy fahatanareo ty mampiseho fotope ty ro atao sa mba soa mihitsy io fa mba mividy mba mba akanjo mba soasoa mba mendrika zay ro mba tokony ho vidiana. Ee, misaotra betsaka neny fa te hino ny anasareo hoy aho fa dia ny vola koa sa mba ho lalilaliako foagna fa ataoko amin'izay place tokony hisy anazy. Hum, zay fa roso hikarakara sakafo indray ilay avy eo ny dadanareo zay koa tsy maintsy mitadia raha masaka koa zay vao roso aho. Ee, ndao ara moa. Haingo a! Ô! Vohay vavahady e! Eka rô dada. Ao, tarito agny ty fitaovana ty. Ndao. Andry aho e. Ndao, ndao ho aho. Atosika ty zany. Hmm. Aia reninareo aia? Ao ia an-dakozia ao. Avilao, tonga dia amin'ny salon sika mianaka miresaka. Ndao ary. Eh, zao i anaka, araka ny fampanantenako nataoko anao, zaza mahafatra-po agnao. Ka tandremo anaka, ho agny amin'ny université agnao zao. Sika tsy mety ho lasa danja, mitarogna anao aho. De ty misy vola 200 ariary, de ty koa ny lakilen'ny scooter. Andry Efa anao io. dada e. Ah, faly be roa dada ka. Kay dia nitaty rahanao tokoa ny vava nataonao aminahy a. Inona ny raha mampahory antsika anaka? Tsy mba mandeha tomboka koa iaho zao. Izay mihitsy. Ah, Hianatra ah. amin'ny université efa izao an. Ty harena ty anie. Agnao ihany ro higoka an'ity. Fa tandremo hoa. Efa lehibebe izao ny tegnanao io an. Tsy maintsy mety hisy mpikitika agny. Fa tandremo magnekignaiky ny ambany saranga noho tsika. Fa mba olo manana ny haja no ekeo raha ohatra ho avy izay fotoagna izay. Fa tandremo anaka. Ny fitafinao, manaova izay tena mety. Azonao izay? Eka aloha dada fa dia faly be aho sy nomenao an'ity cadeau nomenao anahy ity, nahazo ny moto aho dia tena samy mandeha tomboka koa anie aho zay. Zay hoa, miezaka agnao hafa e, regny mamirapiratsy regny mihitsy no ataovy e. Ee tena zay mihitsy dada ny ataoko ampitso aho zao dia efa mandeha ho agny mividy an'ity ka. Zay fa ho roso aho amin'izay nareo agny vetivety, Eh, mitondra eh, laoka ndao. koa moa ko aho. Eka ndao ary. Hmm, faly be amin'ity raha nomen'i dada anahy ity ka. Akory ary ny hevitsan'ireto mpivady ireto ka. Tena tsy mba fantako mihitsy anie. I Neny manome vola an'ahy a, dia hoe manao paozy fa- fanetren-tena ihany dia tsy fantako hoe akory. Sy ny toetra, dia aoka mba manao toetra dia tena hoe tsy miavona na mahantra na mpanana. Mandray olo izay ambany aby indrindra farany ambany io dia raisina aby hoe anefa ny dada nanao an'izay hoe tena tsy mila hoe ambanimbanian'ny namana izany hoe manaova fitafiana dia tena izay tokony ho ambonin'ny namana io ro atao. Inona angaha ny azoko ataoko e? Dia izay hiaza mitory fitiavana an'ahy. Kanefa ny ny resak'i dada manao an'izay ny hoe tsy mila olo kiambanimbany mihitsy izy ny hiaraka agn'aminà na daladalain'ona izay ambanimbany ireo. Io moa ny anà izay raha fa tsinjoko izay dia tsy mba fantako mihitsy. Sa fe izany tsy mba ho tanteraka mihitsy ny anay sy azy aty. I Piera kosa mienina fa mandodindoditra anà ihany. Nefa ny Piera aloha somary debadebany ihany iny izy igny dia tsy fantako mihitsy. Ina angaha ny ataoko a? Ia angaha? I Piera ve sa moa hihaza? Ha! Igny Piera mbo maty igny. Ndazo vao tsoriko igny nianina tany aia angaha ny kitapoko. Piera! Piera! Hay! Akory akia haingo? Avia aty ialahy ka. Nataon'i lahy ihany poketrako. Atoroy izao dia izao izay Piera fa feriko ao amin'ny polisy ery ialahy amin'izao a! Aza mikoropaka ry Roky fa raha dia efa fantako ny raha tadiavin-dRoky aminahy. Dia izay! Zahay moa. Osa nisy nipika mihitsy ny raha tagnatin'ity tao. Hum, ia dia efa nataoko hoe tsy omen'i lahy ndra jereko ny volako ka. Tena vao ao aby izay fa ihany hoe nanana tamin'igny fa hoe sa tiako fotsiny izany ny bandy tahaka an'igny fa hoe mba hanendritsendry anahy ny bandy niaraka taminao igny. Sa mba ino koa an'igny Piera? Tena sa mba misy izay hoe mahasipako an'igny izao fa mpiray mianatra aminahy anie igny e! I mihitsy ry nampianatra anahy. Fa zaho aloha e, arahabaina aloha fa afaka baka nareo e. Ee, misaotra betsaka ny miarahaba moa. Fa zaho, tairo ampireveo aloha ny bandy fa ao aby ny volanareo anatin'io fa tsisy ny bika igny na ny kely. Hitako aloha e, tena tsy nisy niala aty fa andao aloha le ohatra ampirevena. Mba efa tsy niala kosa ny vola tato ve dia tsy ampirevena lah. Dia aia le toerana? Andao moa fa ato misy efa mahazatra anay izay. Amin'ny nahitako anareo iny ve? Ee, ato amin'ny Elzosy ato. Ndao ary fa. Ee, andao fa ity izay. Hum, Andriamanitra ô, tena mba zazalahy tsy magnahy ihany aloha ity e. Tsa nisy nidify mihitsy ve ny volako tatoko. Hitako aloha fa ary ity ihany aloha ny hafa sy dada e. Ndao moa fa ho hita eo aloha. Ao ilay karipiera, mipetrapetraha izany e. Eh. Eh, inona izany no metimety amin'ny lahy? Nenaha tonga dia labiera minga no tena mety aminahy fa io mba metimety amin'ny bandy ve dia sotro toaka gasy kosa e. Ao fa iaho koa tsy hanome gasy an'lah aloha fa tena labiera tadiavin'lah kosa no omeko fa ndà azo komandina agny aloha. Alefaso ary ze mety aminao e. Hono leka Piera, fa dia ina marina izany no nangalan'lah an'ity poketrako ity? Ihany e, tsy dia hoe hangalaka an'igny fa ohatran'ny sa tiako fotsiny ny jerenareo roa niarakaraka ary amin'ny bar ary igny fa mba bandy andrianao anah igny tena tsy mety aminahy ny mieritreritra an'ireny. Ka mahagaga ny leka ny hevitra an'lah ry Piera. Mbola tsy misipa an'ireny anie aho ary ialahy mbola tsy nisipako koa dia inona izany mahatonga an'lah hanao fihetsika ohatran'igny? Ka ihany e, taloha mba efa nagnadaladala anao iaho mba fa hoe mba nisy fagniriana taminao izany e. Zay izany tena nanaovako ny fihetsika ireo izany. Kay ve? Iaho kosa Tena- aloha tsy maharaka an'izany ho manana fa- faniriana lahy fa tonga dia ny poketrako no sintonin'ny lahy dia farany ianao siaka ka. Tena tsy tsapanao izany izay tagnatignatin'ny elaela izay. Iaho aloha mahatsapa satria lahy efa nagnalaka anah tamin'igny fa ny Hum. Hoatran'ny mahagaga anah koa fa tokony mba mifagnalana tsotra anie nataon'ny lahy fa tsy tonga dia ny poketrako ro tramotan'ny lahy hoatran'igny e. Fa igny moa izany e vilao agny fa alefaso ty revitsika ty aloha fa tena Marina aloha tarazoka izay. ato ka. Fa zaho e, Hum. Tena mainga fa fantanao ihany ny toetrako e. Ary tena fahitanao ny hoe ahy tia anao e. Tsapanao izay dia androany no tena nilazako anazy amin'ny ofisialy izany fa tena tiako ianao. Dia efa fanintelony nampodin'ny lahy aminahy izao fa izao ilay ny anah ry Pierre a, mba vilao aho aloha hieritreritra kely aloha momba an'izay e, ilay ohatra ka azo atao. Fa izao kosa e, aza atao ela be moa fa mba fa ela ny ahy no tena tena hagniry hiaraka aminao izany. Resy aho. Fa komandio fotsiny izay komandianao fa miandry aho fa resim-pitiavana anao aho e. Fa inona kay ny an'lah zany? Nenah mafanafana ona no metimety aminah, mananao kay manao akory? Hum, miasa hihinana ka. Bonbon anglais nenah. Ataovy ary ny komandinao fa miandry eto aho. Fa nenah dia zao Pierre, le raha tsy ny fitehirizan'lah an'ity poketrako ty, tena lasa mpifahavalo mihitsy isika aloha. Mba marina an'io. Garçon! Avia moa! Zao lesy e, fa hanao stop ray a, de ataovy bonbon anglais raika. Efa avy eo io i Pierre fa iaho vao hiainga vetivety ka. Ka ity na sa telina ity fa tsy maintsy ataoko coupe ity de tonga de ho sokafako hono ity zay. Sokafy eo aho fa iaho vao hivoaka vetivety. Ndao ary. Lô tonga de ataoko amin'ny fanaovana azy ity sokina nefa nitondra ty raha am-paosiko ity aho. Tsy maintsy tratran'ity ty. Fomba iasagna eky anah ty mpahafery ny sipa natrehako ty rangahy. Ao, ao. Tonga de miteligny de avy agnampony agny ty. Gnao koa chérie de ela. Moa vao tsy afaka mangaiky chérie ve ah? Ia angaha vao nagneky aho ry Pierre rô atanao chérie? Tsy afantasanao hoe ny tehirizanao ny poketrako izany ro hoe agnajako anao izao mba hividianako anao izao? Asa dia diso soloaka loza? Ao ary fa magneky aho e. Agny ary ny domber. Ao ary, mazotoa isika izany e. Ee, saotra. Hiaza! Hiaza! Hihaingo marina. Dia elaela leka zay. Mampitiana aty moa resaka. Akory. Dia ia leka lahy ty dia elaela leka zay hiaza ka. Aia zany ialahy? Eh, agnambaly aho zao. Dia ty zany gony natao ina ty gony amin'ny tagnan'ny lahy ty? Ty gony amin'ny tagnako ty reny tondrako kazaha. Tondrana kazaha? Ty mba fidiram-bola aminay agnambaly agny ty. Iaho zany de manigna ny lahy de zany a! Ah, menimenigna mihitsy aho hoe de aia ndre hiazy e! Manigna an'izany aho. Ha, mba manigna ve? Hay! Raha samy fanao ratsy iny leka tena manigna ny lahy mihitsy aloha iaho, mba marina. Ka mba valio amin'izay ary ny resaka nataoko tamin'ingahy tamin'igny igny. Resaka hoe? Eh, de fa hadinonareo aby kay. Voaray lava aloha ny sms nalefako tamin'ny lahy igny. Tena voaraiko iny haingo fa de tena lasa megnatsa koa raha iaho zao na ny miresaka aminao fa ke raha de zay ke zany de tena sahala amin'ny lasaham-barasa io mihitsy aho vao namaky an'igny message nalefanao taminahy igny nefa ategna de tena mba tena tenao mihitsy anie aho ry haingo mba tadidionao ihany fa mba nahavita soa be taminao ihany anie aho. Fa nga va leka misy tambiny tahaka an'izany ny fitiavana? Lefa tia leka dia tia fa tsy mba misy an'izao a! Agnao anie miteny zao hoe tsy afaka hiaraka koa hoy tsika. Aoka iaho anie efa mitarogna milahatra agnatin'izay hoe misy hantsagna hoa agnelagnelan'ny fiarahantsika ao. Fa de hasagna firy metatra loatra zao ry haingo fa tena hataoko mihitsy ze mety amizao ary hitondrako saraka hatagnambala zao hanototra an'izao. Hum, tsaho fiefan'izao leka ho hitondrana saraka. Hafa ny leka ny hasana hoe hasana hoe ho totorana fa zaho tsy afaka totorana. Fa iaho anie ry hiaza sa milaza aminao hoe sa tia anao fa tena tia anao aho aloha. Fa de akory ary zany? De tena mba tena mba mijaly anie aho io hiaingo ary iaho io zao de tena sahala amin'ny biscuit nisahan'ny camion mihitsy zao iaho zao ny foko anatrehanao eto zao. Andriamoa hiaingo. Andriamoa hazy. De zay va leka nahazo an'lah. Aza omen'lah signy leka iah leka mitarogna am'lah zao mba marina an'io haza. Sao de ataon'lah hoe sa fitiavako an'lah zao. Fa tena tia anao aloha iaho, tena tia be an'ialahy mihitsy aho fa misy hasagna ho aho, ka io hasagna io a, ialahy manao hoe hitondrana mpanao saraka, tsy voatotsa leka io fa tsy hasana hoe totorana tany a, fa tena hasana zavatra hafa mibahana mihitsy eo anatrehan'ny fiaignako. Ina ary zany fa tena mba laligny aminahy mihitsiny zany. Ka efa nilaza tamin'ny lahy an'i Lekahiahy aza hoe ny sarangantsika anie tsa mitovy e! Dia mety tsy ho avelan'ny ray aman-dreniko amin'izany ho'a iaho fa miteny amin'ny lahy mihitsy ato agnatin'izay a! Fa kay dia tapahan'ny fanagnana sy mitovy kay ny fitiavana? Aa tsa izay aza fa izaho a, ny hagnatanterahantsika anazy, izay ry tena sarotra be mihitsy. Fa nge ny fitiavantsika le fampitoviana dia mitovy fa ny hagnatanterahana anazy zany tena sarotra be zay ry haja. De ona zany hiaingo a? De vao na afaka tena hoe mba magnategna ve iaho sa? Zao fotsiny ro ataoko an'lah leka haza, magnatena ahy elah a, fa aza de magnategna loatsa, ary zao koa ny hafatsy ataoko an'lah a, Aza mamoha fo ialahy a! Ary tandremo mamono tegna zany fa tsy mety zany fa tsa iah rery anie ka ry vehivavy tena tokony hahataraiky ny fon'lahy. Ka mba agnao rery anie ny mba fa voatondro ny foko mihitsy zay ela zay ry haingo a! De zay ilay ka ihy aza tsa hitako koa zany ny azoko ataoko fa de ho ren'lahy eo koa e! Zay zay fa igny tôbila hody agny aminay igny, zay veloma agnao. Ie ka! Ndao ary moa akia haza! Fa ina ary dia mampagneringerigna ny haza ty sy ny pody tagna tanàna igny. Haza! Haza! Hum. Fa ina leka dia mampagneringerigna ny ialahy ty moa sa nahalafika za angaha ialahy sy tany fianarana? Ny ka za tena mandeha be ary sapy aza igny feriko igny. Eko miadia koa leka ho fer nasia piso. Hum, tena malagna hoenky aho anabaviko. Hay fa nahoana leka? Ka sy moegny moa ky aho de mahita ny haingo ihany aho. Hay fa dia akory marina kay ny resaka nareo roa igny? Hum, tena Sa fantako marina akia ny tena hataoko an'i Haingo igny a. Manahiragna be ranabavy a. Nina leka. Milaza sy maka nefa mandrairay. Nina hoe hazavao fa tsy azoko. Zay ho aho, notoriko fitiavana i a, nefa i sa magneky, nefa i milaza hoe vao natena ahy hoy i. Mpianatry ny université ny leka ialahy, foko 18 eo aby, dia sa hahazo appel raiky amin'io ve ialahy e? Nefa i milaza hoe vao natena ahy hoy i. Mpianatry ny université ny leka ialahy, Foko 18 eo aby, dia sa hahazo appel raiky amin'io ve ialahy e? Atobohy agny lay ka lefa magnadala, omby raika sady diôngy koa ve ny sa itoroan'ny diôngy? Lefa olo raika rangahy ry Stera anadahiko mitotoa koba hatavy a! Ka ny foko anie de vao naminazy ihany. Efa nasiany haingo ina koa ary ialahy ty. Avelao agny hoa zao fa aza marary foana azy eo fa ialahy mpianatry ny université. Foko 18 eo aby ah! Mitadiava raiky amin'io rangahy. Ary tena managna hambo-po fa ialahy anie ro nahatafita anazy. Ka zay mihitsy anie no efa nitaroniko taminazy fa i tena sarotra filana be vao nasa nagneky ihany i. De lazainy koa aho fa manindry malemy koa he aho sy mitarogna an'izay aminazy. Zay ve koa avilao agny zao, hitadiavako vady ialahy? Aa, ok aloha. Eh, fa nahoana lay ka nahoana nandà? Lay fa sa tiany hiaingo de vao nahilesa ihany? Avilao aloha hiala nenina farany mihitsy aho e. Io ihany ro milaplany eny ialahy de milesa io ihany. Raha be io ko sa mahay mitadia. Ilay ko atao valakisoa moa ny epela raha betsaka. Fa ina kay no mba fa masaka ao e? Ao ny varin'ny ialahy efa manarako ialahy be torimaso. Sady tsy misy haingo hanafosafo an'ialahy anie ty. Ny lalitra andoha fandrain'oro manafosafo ny tarehin'ialahy. Aia moa ramatoa? Hay, akory roa zay. Dia aia koa i Haingo? Hay, ko raha ndrindrigny agny anie zay ngaho. Ka tagny malakilaky moa igny? Eka ndaso moa. Haingo e! Haingo! Akory zay neny? Ah, soa tagny ndraiky aroko fa tadiavin'i dada. Eh eh! Io any roa izy ko. Fa voalaminao aby ve ny entantsika? Eka fa voalamina aby manontolo. Akory roa zay neny? Zao i anaka an! Tsiko eto agnay mivady ato ho ato, anao moa fa zaza lehibe an, de ty ny tanàna fa handeha hijery ny orinasanay agny Diego, orinasantsika manko zany agny Diego de mahaiza miaigna, ny vola efa amin-dreninareo agny omena anao, tsy voafetra ny andro hividiananay, olo mahatoky ianao, fa nefa kosa tandremo mampiditra kivoriborisolo amin'ny tanàna an, fa mpangalatra regny kivoriborisolo regny an, milaza aho zay. Ah, marina moa izay voalazan'i dadanareo izay ve ny le mba avy ao ry zareo gardien io mba ohatra mba mitadia raha hohanina ato mba omeo fa misy fotsim-bary an-dakozia ao mba omeo anazy. Sady zao raha tarongo a, aza de miavognavogna loza, eka ambeno ny tanàna, mba ataovy soa ze ha sécurité an'ity tanàntsika ty fa ndraiky zay aza de miavognavogna loza sa mba mety an'io. Kia zany dada de tsa mahazo mivoaka mihitsy le kiasena. Afaka anao ka. Ko i neny moa manao aza mandehandeha. Aa. Aza magnaraka toe-tsain-dreninareo io, io kla- kilasy fahatelo io niaignana e. Hay. Vita agn'andro ny azy no nanankarena miaraka aminahy zao. Kay ve? Agnao roraka aty raha tsy de mitarotaro-pohagna sahala amin'io. Ndraiky raha taogna fahatelony ary niaignana mba managna ny hevitso. Roko za mba miengamienga tato ke hanala azy hanala azy nareo ty. Igny efa vita. Tsy misy magnala azy koa amizao. Ity mandeha aligny ity eny ko saba-mety iny ty. Impiry mandeha aligny zanako eo aminao an? Sady aro neny fa mandeha aligny izao tato ka. Mpamosavy zany eo aminao? Agnao ragaha dia tsy dia mitaritari-poagna rô agnao. Ataoko raha hitako rô amin'ny 11 aligny vao miditra an-dragno ao fa zao mandeha karaoke karaoke tsy fantatsa ho ino zao. Ka managna scooter anie vetivety dia avy aty an-dragno. Ahoana sa manakagna ao za mandeha miantsena. Fa le ho de raha andro aligny ty tena ma manahiragna anah iny ty rahona. Andao raha pelty a, ke tagny Jean Paul, avoahy ny tôbila, telo de tara atao ana ropilamina agny Ivato tsika, tsy maintsy magnenjika egny amin'ny fito maraigna tsika. Sady aho tsy maintsy mifidy ny laoka fidiko ko. Eka fa ny zao raha taroniko droky za mandehandeha aligny zao raha sasa hendriko moa mana- magnaraka ny tenin'i neny moa roky a de za mba manao to raha ny dada eo za mba soa io zay vao roso agnay. Ee neny fa iaho tsy maintsy mandeha miantsena a. Efa za mandeha aligny a, ity magnalazy magnalazy nareo teny ry safata so. Rojo. Akory Alex zay haja. Avy ety vetivety moa. Hanao ina? Zaho kia, tena nandray vaovao kia aho a. Vaovao ina Alex? Rojo ny Diego ny ray aman-drenin-dry Haingo dia irery ho aho amin'izao. Dia hanao ina zany? Tena andao ke isika roa ho agny fa mba handresy lahatra anazy ke fa dia tena tiako iny ke zazavavy igny. Dia tena tsy afaka mifono lava igny haza. Ka i ihany moa reny dia tena reksa ato amin'ny foko ato ko. Sady tena voaloham-pitiavako kia igny ranabavy a. Hmm, tena mampalahelo anah mihitsy ianao ranadahy. Tena tsy hitako ny hataoko an'ialahy. Dia andro fa tolakandro ty ve dia vao ho egny sika k'ilay zao mbaligny egny. Ka andao re fa sady mba hararaotrarotina koa ny fotoagna. Mba leo aleka asia piso. Ka alefa tsy handeha agnao ry izay de efa naman'ny magnary anako agnao, handeha iaho rery ry izay. Asa, aza de manao an'io moa. Ondazo fa hiomagna vetivety ary aho fa hiasa hafoanao zao. Ary malaky ery agnao fa kay handeha ihany agnao. Agnao koa de mora masiaka. Tena magnembogna an'i Piera mihitsy aho eto ty ka. Zay aho rery ro ato, dada sy neny zay nandeha dia miasa ato ny saignako, aleo aho. kehiko iha fa adabokako agny mihitsy igny hihazahaza igny. Sa mba tia an'igny aho fa leoko aho i Piera ihany ka. Sady igny zao no mety ho tian'i dada igny. Aia angaha i telefaoniko igny, andrazo fa hasoako i ka. Allô Piera? Ahoana akia haingo? Aia akia lahy io zao? Tena aty amin'ny fampiadiana koa aho zao a! Fa akory kay misy laninga meka anah nga? Ina akia ro fandaharam-potoagnanao afaran'ny fampiadiana akoho? Aa, arakaraka ny bandy akama agny aho de tonga de mody e! Mba afaka mandeha aty aminahy ve lahy fa malalaka be ny leka iaho ato? Kay ihany e! Banky teo fampiadiana koa ny vola. Ke sady dada sy neninay de le ohatra elah mba afaka mandeha aty de mba mandihana aty. Zay ako fa nandahy se raha raha nataoko igny. Raha igny koa moa sipa atao ina fa. Ka ka ihany sa manam-bola haingo de atao akory? Mandehana aty hoa de mandihana taxi fa ho payeko ny frais ny taxi lefa tonga aty elah e. Eny e, ndao ary e. Oh, de kely haingo. Hay ianareo mianadahy, mandrosoa. Eh, Eh, agnay tokoa ny kety. Akory aky haingo. Akory haingo. Akory manao ho an'aby ianareo. Samagnahy. Ah, zao samagnahy zao. Ah, soa zay. Ao mipetrapetraha ianareo. Eh, eh. Fa misy ino zany ro avy tampotampoka ianareo mianadahy? Ah, ka mba te hamerigna ny mba te hamerigna ny resaka anareo sy azy igny akia fa de malahelo an'i anadahiko io anie kia fa de tena potika amingahy anie kia io. Marina zay. Fa dekory marina kay. Asa re na dekory marina angaha. Iaho kay hiaingo de tena biscuit voadian'ny camion mihitsy ny aho anatrehan'ingahy. Iaho dia tena samba mahatapa-kevitra an'izao mihitsy aho aloha ka. Tena vona samba afaka ha hagneky fitiavana anao mihitsy aho ry aza. Haingo a! Azo tepizaliana kay anadahiko fa dia tena teningahy anie kay io. Kiaho anie kia tena atokisan'i dadanay mihitsy ilay vao manao an'izany resaka izany fitiavana izany sady efa fantatsy hiaza izay fa efa notaroniko tagna aminazy mihitsy izay elagnelagna tokony tsy hiarahanay roa zay. Elagnelagnina akia zao azo dia atao an'izao akia gnay moa tsy mahantra zany gnay dia ataonareo an'izao. Ny fitiavana sa voarara ny elagnelagna sa fosena zao ry haingo a. Mahery anie ny fitiavana e. Hum, dia vao na mba afaka hanapa-kevitra an'izao akia aho ry Rose ka. Mba marina akia io ka. Tena misy zavatra misakana mihitsy hoa sy afahanay mihaza miaraka. Haingo a. Ty gara kalesa anie akia ty fiaignana ty fa aza dia mba atao an'izao akia fa dia tena ah dia levona ny anadahiko io anie akia. Aza dia mba isiana izao elagnelagna izao moa fa ny fitiavana sa mba misy an'izao. Hum, dia vao tsy afaka hanapa-kevitra akia aho Rojo fa miala tsiny aminareo mianadahy aloha fa avelao fa ho renareo aminahy ambadimbadika eo e. Sady zao ke haingo, matoky aho mba fa nitondra an'io anabaviko io aty aminao aty mba mba efa porofo ihany anie zao e. Tena marina akia zay a, ilay zay ko mba nagniriako anazy ity. Fitiavana ingahy. Ody haingo a! Haingo! Midira aty fa samy hidy io. Ha! Fa ahoana izao? Aa, tsy mba misy inona anie Piera fa olo mamangy anahy. Tsy ity viliaka hitako tary amin'ny bar tary igny. Mpiray mianatra aminahy ho aho io, ilay kiraha hitan'ialahy tagny dia mpiray mianatra aminahy. Io lesy no fofom-badin'i Haingo ilay fatsafatatsa ialahy a. Ina? Tenen'lah ty! Aho e! Manorisory anah mihitsy mijery an'lah. Nataon'ialahy inona ny anadahy? Raty ialahy androany. Inona ialahy? Inona ialahy? Am-bahoaka agny zao, ina keny dia mampiady anareo tahaka an'ity mba volao zao. Mianadahy atao an'io. I Apela ty ve mba hamelika anah ty? Dia agnao ve dia agnao ve Piera dia agnao koa ny tokony tsy hanao tahaka an'io. Ao akia izay Rojo a, oaka ny akia raha ataonareo ity fa atokisan'i dadanay aho le amin'ny raha ataonareo zao a. Andry a! Dia inona loatra angaha? Zao zao le avy zao ry dadanay sy i neninay dia izao ro ataonareo amin'ny tokantranonay ato. Tsy sa fantako aby ty raha ataonareo telo nandeha tagny ty a. Taran'ingahy ihany no haingo mahatonga an'io. Marina ve ry Rojo? Dia noho ahy ve? Zay ka. Dia noho ahy ve?